Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 23 ny volana martsa 2025, amen'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 24 ny volana martsa 2025, amen'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alin-drano na ny hamafin'ny rivotra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Pobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anoratandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panozana Anjojabe ny ranomasina, avon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro, anoratandrifin-drahona hatrany ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na Anjojabe ny ranomasina, avon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anoratandrifin-drahona vitsy ny takariva sy ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na Anjojabe ny ranomasina, avon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany amin'ny Analalava, andrana sitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, anoratandrifin-drahona vitsy ny andro. Miovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,5 metatra.